Mbola tsara vahoaka malagasy jiaby. Mbola tsara antsika jiaby. Raha jiaby misy fotoanany. Mbola tsara antsika jiaby. Koropaka reo jiaby. Nikoropaka reo jiaby. Reo jiaby nikoropaka. Reo jiaby nikoropaka. Satria ino antony? Ah misy olo telo dorandreo velona. Vahoaka malagasy, misy olo telo nidorandreo velona. Vahoaka malagasy, zay ndro raha tadiaviko, io ndro raha tiako, olo dorina velona. Aza miteny koa fa hoe ah Luc Hervé io, io olo an, io olo doroy velona, zegny mangalatra, zegny mamono olo, doroy velona, fa eto tsisy babandreo ndraiky mamandreo eto. Ah navy Luc Hervé ty. Vahoaka Malagasy, zao raha ambarako anareo, doroy velona ze tratranareo mangalatra, zao mihitsy ndreo miteny an'izany, doroy velona ze tratranareo mangalatra, zao ndreo miteny amin'izany fa tsy praiministra, ny filoham-pirenena Mickaël, satria ino antony? Ino antony anareo pory ze miteny hoe ha ha mbola misy zany ha a Madagascar any ha olo dorona velona dorona velona doroy velona ze mangalatra ndraiky mangaro paosy ze reo jiaby mpamono olo reo jiaby doro velona satria ino antony? Mandehana anareo, anareo miteny fa hoe ha mbola misy nany zany a Madagascar any, ha mbola misy nany a olo mandoro velona, mandehana anareo amy taniny Iran, luze Iran reo, mandehana mandeha amy tany Iran, maro Israel reo. Reo Israely reo dorandreo velona am tanin'i Iran. Ahantonandreo tendandreo jiaby. Mandehana am tany Iran nao, ataovy sara-dalanao fa ho hitanao izy. Mandehana koa anao, anao miteny hoe ha a Madagascar any mbola misy mandoro velona. Mandehana koa anao. Any Corée du Nord fa ho hitanao izy fa nao ahantonandreo tendanao. Ha misy ha mbola Madagascar mbola misy mbola misy ha dorona velona. Mandehana koa anao any Russie fa ho hitanao koa izy. Mandehana anao am Rosia, any am tany Rosiana. Mandehana anao any. Vahoaka Malagasy, misy fitsarana roa. Misy fitsaram-bahoaka, Misy fitsaranam-bahoaka, fitsaranam-bahoaka. Raha ohatra anao mamono olo, vehivavy bevoka, vononao, fitsaram-bahoaka. Raha ohatra anao mamono vehivavy bevoka, vononao, fitsaram-bahoaka mahazo anao, dorana velona anao. Raha ohatra tratranao. Eto tsisy babanao, tsisy mamanao. Ambelao aho resaka a zay manana sentiment, sentiment nareo samborinareo anatin'ny tengoneninareo, anareo ze manana sentiment samborinareo anatin'ny tengoneninareo, na iza anao na iza anao, anao manana sentiment samborinao anatin'ny tengoneninao, fa raha ohatra Anao mamono olo, mamono vao, mamono vehivavy bevoka, tsisy sentiment momba anao, anao tokony dorana velona. Misy fitsaram-bahoaka ary misy fi, misy fitsaran. Reny olo reny, reny dorandreo. Ary hitako tsara le video. Hitako le video, Andriamatoa Filoha, za nahita le video. Andriamatoa Député, Ministra, anareo jiaby, za nahita le video, nidorandreo velona le reny olo reny. Reny mihitsy rô tena ilaina. Satria misy fitsaram-bahoaka volaoko. Misy fitsaram-bahoaka ary misy fitsarana fanjakana. Fitsaram-panjakana raha ohatra anao mamono olo, anao mety ampidirina ary anatin'ny fonja ary. Anao ampidirina anatin'ny fonja. Fa fitsaram-bahoaka anao tsy mandeha miditra anatin'ny fonja fa anao dorana. Fitsaram-bahoaka anao tsy mandeha miditra anatin'ny fonja fa anao dorana. Anao vonona. Fa fitsaram-panjakana mandeha miditra anatin'ny fonja. Ary raha ohatra anao miditra anatin'ny fonja, misy havanao anatin'ny fitsarana ao mety manala anao. Fa io anao tsy afaka izy koa anao miditra anatin'ny fitsaram-bahoaka. Anao dorana. Doroy vahoaka malagasy, doroy ze ny tratranareo mangalatra doro. Doro velona izy. Aza alefa am fitsarany fitsaram-panjakana satria am fitsaram-panjakana reo mbola misy avandreo anatiny fitsarana ny mpanjakana ao fa ze tratranareo anareo vahoaka ze tratranareo anatin'ny fitsaram-bahoaka doroy doroy velona izy amizay ho hitan'ny namany ho hitan'ny havany tsy ataony koa reo havandreo tsy ataondreo koa zaka ataony navan havandreo reo Andriamatoa filoha Mickaël Andriamatoa filoha Mickaël misy fitsarana roa. Ilaina a Madagasikara. Hitanao Andriamatoa filoha pirenena Mickaël, anao koa mandeha mamono olo. Raha misy olo mandeha mamono olo amin'ny faritra ny Iran, Iran, Iranien, zay ny mamono olo tsy maintsy voniandreo izy. Fitsaram-bahoaka. Mandehana anao Andriamatoa Filoha am Corée du Nord, raha ohatra olo mamono olo am faritra ny am tany Corée du Nord io, anao koa trasandreo anao voniandreo. Andriamatoa Filoha. A Madagasikara, zegny tratranareo mangaro paosy, zegny tratranareo mangaro paosy, mamaky trano, mamono olo, zegny tratranareo doranareo velona izy. Fa eto tsisy hoe a a Madagasikara mbola misy an'io, a karaha a a Madagasikara mbola misy an'io. Doranareo velona izy satria izy koa doranareo velona. Tsisy koa olo masaky manano raha ataondreo io. Doro velona. Doroy velona ho hitany havany izy karaha io havany jiaby. Namany jiaby mahita izy ny doroinareo velona iny tsy manano koa ireo. Rô tsy manano koa. Rô tsy manano koa. Izy koa doroinareo velona. Zegny tratranareo mangalatra akoho doranareo velona, zegny tratranareo mangalatra omby doranareo velona, zegny tratranareo doranareo velona, fa reo tsy manano koa, izy koa fa doranareo velona reo tsy manano koa, satria haindreo tsara ino antony reo koa tratra reo tsy maintsy dorana velona. Tianareo Malagasy miteny hoe ha mbola Madagascar any mbola misy nany ty. Andanina mandeha am faritra any ha andanina mandeha anareo miteny fa ha Madagascar any mbola misy avy aty basy anao avy aty anao mangalatra am tany am amina am lokerve aty avy aty anao ho hitanao tsara izy, izy koa anao tsy mahazo balle dans la tête, avia aty anao mangalatra anatin'ny tranon'i Luc Hervé eto, izy koa anao tsy mahazo balle dans la tête, ho hitanao tsara izy, avia aty anao mangalatra anatin'ny tranon'i Luc Hervé eto, izy koa anao tsy tireko balle dans la tête, ho hitanao tsara izy. Ary ho hitanao tsara raha ohatra an fitsarana frantsay io, fitsarana frantsay io, hitanao tsara fa izy hanavotra anao. Anao dejà anao fa azo balle dans la tête, anao mahazo balle dans la tête, ho hitanao tsara izy koa havanao koa mbo hitsangana eo koa. Eh! Doroy velona zegny tratranareo vahoaka malagasy, doroy velona. Fa aza kadikadalain'olo hoe ha i io ha io olo ha doroy velona ze tratranareo doroy velona fa izy ty misy fitsarana roa fitsarana fitsaram-bahoaka ndraiky fitsaram-panjakana Ataovy fitsaram-bahoaka ze ny tratranareo mangalatra, mangaro-paosy, mamaky trano na ino zaka ataondreo ataovy fitsaram-bahoaka fa izy ity misy fitsarana roa. Mazava tsara zany? Anareo mpiaro ha i Madagascar io ha manino Madagascar mananona non! Zegny tratranareo ataovy fitsaram-bahoaka. Doroy velona izy amizay mba ho hitan'ny havany le havanazy iny mahita hoe ah nodorandreo velona havako amizay reo tsy manano koa tsy manano koa havanazy. Havandreo tsy manano koa satria mahita havandreo dorandreo velona. Doro velona. Doro nata Ravalomanana io. Io Ravalomanana io. Hitanareo Ravalomanana ndraiky Hery Rajao io? Izy io mila doranay velona izy io. Ravalomanana, anao Ravalomanana. Ndraiky Hery Rajao anao mila doranay velona anao anao Ravalomanana ndraiky taranaka anao jiaby anao Ravalomanana zao Luc Hervé zao Luc Hervé miteny an'izany anao Ravalomanana miaraka amin'ny taranaka anao zanaka anao reo Miaraka amin'i Hery Rajao anareo mila doranay velona anareo borizano pory reto anareo mila doranay velona. Anao Ravalomanana, anao mila doranay velona miaraka amin'ny zanakanao, vady aman-janakanao. Anao mila doranay velona satria raha nataonao tsy manjary maty taminay côtier. Anao mila doranay velona anao miaraka amin'i Hery Rajao. Anareo borizano reto, anareo mila doranay velona pory. Mazava tsara zany. Ravalomanana, anareo mpanaraka Ravalomanana, Ravalomanana mila doranay velona miaraka amin'i Hery Rajao. Ravalomanana, Marc Ravalomanana anao mila doranay velona anao. Anao bory zany io, tsy manjary maty io. Hery Rajao, anao mila doranay velona anareo jiaby. Ho hitanareo izy.